mbola fifaliana ho anay izay mpitarika ety anoloana ny mamerina ny fiarabana ho antsika rehetra izay manatrika eto. Fifaliana ihany koa ny miaraba ho antsika izay any an-tokantrano manaraka tsy tapaka amin'ny alalan'ny Zoom. Misaotra an'Andriamanitra isika satria noho ny fahasoavana dia mbola afaka mihoana sy mifanatitra tavatahaka izao. Ary ny andro sabata dia andro izay masina, andro hitsaharana. Ary amahandro masina azy izay no entiko irariana soa antsika rehetra. Ingany ity andro sabata ity hitondra fiadanana sy fahasambarana ho antsika rehetra. Sao dia manasa antsika rehetra hiaraka hivavaka isika. Mangataka antsika rehetra hitsangana dia ny atokantranony koa hiary hivavakantsika. Ry Andriamanitra, Rainay be fitiavana, tsara indrindra izay any an-danitra, mbola misaotra anao izay satria nomenao ny sabata masinao, nomenao ny andro fitsaharana ary novimbininao no tantaninao tamin'ny enemana iny ka tonga teto indray izahay. Dia misaotra anao ray eo satria tsy manampetra no fitiavanao anay ary tianao izay matoa mbola mijoro, mbola velonaina ary koa mbola afaka indray ny mitera sy mankalaza ny anaranao. Ray masinao, manatrehanay amin'ity anio ity ary aoka ny fanahy masinao hitantana anay, hijery anay tsirairay avy ny any an-tokantrano any ary koa izay rehetra tonga eto, dia aoka ianao Jesosy niaro anay ary nikitika anay tsirairay avy, na dia amin'ny andro izay sarotra izay andalovanay ity Jesosy, dia tsy ho avelanao irery izay fa nitananao mahery no ivimbina anay tsirairay ary ny anampy anay amin'ny fiainanay amin'ity andro iainanay ity. Fantatra efa dia ho avy tsy ho ela ianao ary dia mihitsy manateny izay fa ho eo ianao ary ankinay aminao ny tontolo andronay anio, ankinay aminao Jesosy ny fiainanay ray manonto ka aoka ianao tsy hanalavitra anay. Dia misaotra ray io. Amen. Afaka mipetraka isika. Raha nontany anareo zao hoe iza amintsika no tsy mila ny herin'Andriamanitra, afaka manangatana aloha hoe ataoko fa tsy misy na dia iray arany milaza, afaka milaza fa tsy mila ny herin'Andriamanitra. Nandritry ny enemana iny dia nitalao isika, nivavaka isika, nangataka an'izany herin'Andriamanitra izany. Ao ny tao anatin'ny aretina, ao ny nandalo fahasahiranana, ao ny ao anatin'ny atitsaina, ny olana maro samihafa. Andao amin'ity andro sabata ity dia mbola tohizana izany antso ataontsika amin'Andriamanitra izany. Andao mbola antsoina izy ho eto androany hiaraka amintsika any amin'ity hira manaraka ity teny hoe je te donne tout. Andao omena an'Andriamanitra ny zavatra rehetra, andao omena anazy ny fotsika any ka amin'ny alalan'ity hira manaraka ity. Ce que j'ai de meilleur.
te donne tout. Mon cœur est à toi, tout à toi. Je te donne mon cœur. Că mac ni salam, salam fa telo am fitpul, andin fa falombropul, fa izau, tianua ke kinanjemanja numa tsarai, ianao Jehova tompo no nataoko arko mba ilaza ny asanao rehetra. Amen. Araky izavaka teny izany dia eo ke kinanjemanja trano no azahoantsika fiadanana, no azahoantsika fahasambarana. Ary andao raha isika ho tahaka ny andremia Andriamanitra hoe sotomy Andriamanitra fa teo akaikinao aza velanao ahako ho taritiny izao fiainana ho very izao ho lao izao fa aleo ianao no misintona anahy eo akaikinao atiry moa ato ahy. Tout pour moi.
Andriamanitra masina sy tsara indrindra izay any an-danitra ho tonga tokoa anie ny fanjakanao ary ho atao ny sitraponao etỳan-tany tahaka ny any an-danitra. Voninahitra ho anao rery ihany hatramin'ny taloka ho mandrakizay satria ianao ny mpahary izao rehetra izao. Manana ny hery rehetra ianao, maharitra mandrakizay ianao. Raha manona ny anaranao izay Jehovah aho dia mahatsiaro ny tenanay, menatra menatra satria mpanota. Mandrakariva ny sainay dia manalavitra anao. Mandrakariva ny teninay dia manala baraka anao. Ary ny ataonay dia tsy miendrika eo anatrehanao fa manota taminao izahay ka mifona tompo mamelahy ny elokay. Mifona aminao izay tsy nono ny hoe famendreanay na ny zavatra tsara nataonay fa mifona aminao izay satria nomeny Jesosy ny rany amafana ny fahotanay. Koa diovy amin'ny rahan'i Jesosy zanakao izahay. Ankehitriny tompo mangataka aminao izahay. Omeo anay ny fananao masina ankehitriny. Omeo anay ny fananao masina zava ny sainay. Afataranay izay tokony ataonay eo amin'ny fiainanay. Anomezam-boninahitra ny anaranao. Manatrea izao fotoana izao tompo. Ary mitenena amin'ny alalan'ny teninao, ampitombo ny finoanay, ampitombo ny fanantenanay sy ny fanirianay te honina eo akaikinao. Ankehitriny tompo mivavaka ho an'ity fiangonana ity izahay, ho an'ny mamiratsiray avy amin'ity fiangonana Emasetel ity. Vangio tompo, sitrano tompo izay marary, ampaherezo izay marefo amin'ny finoana ary sokafo ny masona izay tsy mahita ny fitiavanao. Ary tompo, taio ny mpitondra izany fiangonana izany, taio ny pastera, taio ny loholona, taio ny tompon'andraikitra tsirairay avy, mba hampandroso ny fanjakanao eto amin'ity firenena misy anay ity. Taio koa ny mpitondra eran'izao tontolo izao eo amin'ny filankevitra maneran-tany mba hahita ny fanapaha-kevitra tokony ho raisina amin'ny alalan'ny fitarian'ny fanahanao masina, mba hampandroso aingana ny filazantsara ka hahatonga anay tsy ho ela dia onona ao amin'ilay Jerosalema vaovao ampakarina izay nomanina ho anay. Mifona aminao izay tompo, valio ny vavakay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy. Amen. Tonga amin'ny fotoana ny
Fanatra sy hapafolina isika. Misy vakiteny raha izay tiako zaraina tsika eto sy ny any an-tokantrano, izay hita ao amin'ny Eksodosy toko fa 5:20. Manao hoe: mitenena amin'ny zanak'Israely mba hitondra fanatitra ho ahy izy, dia avy amin'ny olona rehetra izay aporisihan'ny fony no andraisanareo ny fanatitra ho ahy. Ry havana, iza ny zanak'Israely moderna? Tsy itsika va? Itsika ny zanak'Israely moderna. Androany, manasa antsika Andriamanitra, sokafo ny paozintsikany, andao atolotra ho anazy ny fanatitra izay vonomantsikany. Tsy ny fanatitra ihany, fa rehefa manolotra ho azy sikany dia atolotsika koa ny fo. Satria ozy izy hoe atolory amin'ny fo ary ihany koa raisina amin'ny fo. Izany hoe itsika dia rehefa manolotra ny fanatitra sy ny hapafolany dia engagement izy io. Engagement izay mampiraikitra ny fotsika sy mampifandray antsika indray amin'Andriamanitra. Ka dia manasy ny diakonao androso eny amin'ny toerana amin'ny fanatanterahana izany fanatitra izany, dia mandrisy izay dia misy feo an-java-maneno andeha. Tsika rehetra hitsangana. Iary vavaka tsika tompo. Jesosy, misaotra anao izay satria mbola nomenao izao sabata mahafinaritra izao izay amin'ity maraina ity. Ankehitriny izay dia nandrotsaka ny fanatitra ho anao sy ny hampafolony. Engeny izany vola izany Jesosy mba hahavita soa amin'ny asanao amin'ny zavatra rehetrarehetra izay ilainay an'izany vola izany. Taio manokana kora eo ny paosy ny alana izany vola izany mba handrotsanao ny fitahinao manana ampiampy ho anay tsirairay avy, ho an'ny fianakaviana tsirairay avy. Izany iriko izay angatako aminaranao Jesosy tompo. Amen. Amen. Afaka mipetraka isika. Tonga amin'ny fotoana ny histoire pour les enfants. Le mois de décembre, c'est le mois des enfants. C'est vrai ou pas les enfants? C'est le mois de... Pourquoi c'est le mois des enfants? Parce que c'est Noël. Exactement. Et Noël, c'est la fête, c'est ça? Il y a beaucoup de fêtes quand c'est Noël. Mais Noël, c'est quoi en fait? C'est ça. C'est la naissance de Jésus. Et Jésus est venu pour nous sauver. Il est venu aussi pour nous ramener chez lui, dans sa maison que son Père nous a préparée. Donc à travers cette vidéo, je vous laisse la visionner et comprendre ce qui s'est passé et qu'est-ce que c'est le sens de Noël pour nous chrétiens. L'histoire de l'enfant Jésus. Il y avait très longtemps, dans une ville appelée Nazareth, vivait une jeune femme nommée Marie. Marie faisait ses activités, était gentille avec les autres et croyait beaucoup en Dieu. Elle allait épouser Joseph, qui était un menuisier. Un jour,
lorsque Marie était à la maison nettoyant sa chambre, un ange lui apparut tout à coup. Avant que Marie ne puisse dire quoi que ce soit, l'ange lui dit qu'elle allait être bénie par les dieux, et que Dieu était avec elle. Marie était surprise. Elle essayait de ne pas être effrayée, mais elle n'avait jamais vu d'ange auparavant. Après tout, Marie était juste une jeune fille ordinaire, comme toi et moi. Pourquoi est-ce que cet ange l'a visitée ? Qu'est-ce qu'il voulait ? L'ange essaya rapidement. N'aie pas peur, dit l'ange. Dieu est fier de toi et veut te bénir. Tu auras un garçon et tu le nommeras Jésus. Marie était confuse. Elle n'était pas encore mariée à Joseph. Comment pourrait-elle donc avoir un enfant ? L'ange pensa que ceci devrait l'intéresser et il dit : J'opérerai un miracle pour toi. Et à cause de ceci, ton bébé s'appellera le Fils de Dieu. Marie n'arrivait pas à croire ce qu'elle entendait. Elle ne savait pas trop quoi dire, ni quoi faire. Elle se rendit compte qu'elle tremblait. Puis elle se mit à genoux. Lorsqu'elle fut enfin capable de parler, elle dit : Je crois en Dieu, et j'espère que tout ce que vous avez dit s'accomplira. Puis soudain, l'ange disparut. Marie attendait pour annoncer la bonne nouvelle à Joseph. Peu après, Joseph vit que Marie allait avoir un enfant. Joseph fut confus, mais un ange vint à lui, dans son rêve, et lui dit : Joseph, ne crains pas de prendre Marie pour ton épouse. L'enfant que Marie attend est celui de Dieu, et tu le nommeras Jésus. Lorsque Joseph se réveilla, il se rappela de ce qu'avait dit l'ange. Il sut que tout était vrai. Et il ne s'inquiéta pas. À cette époque, il avait été annoncé que tous les habitants devaient se faire enregistrer dans la ville d'origine. Ainsi, Joseph devait emmener Marie dans leur ville d'origine, à Bethléem, pour se faire enregistrer. Bethléem était loin, et il n'y avait pas de voiture à l'époque. Ainsi, Marie et Joseph mettraient longtemps pour arriver à Bethléem. Joseph trouva finalement un petit âne et mit Marie dessus, puisqu'il n'y avait pas de place pour plusieurs personnes. C'était tellement fatigant pour Marie, parce qu'elle allait bientôt avoir un bébé. Lorsqu'ils arrivèrent dans la ville, tous les hôtels étaient pleins. Il n'y avait nulle part où aller. Finalement, un homme eut pitié d'eux et dit : J'ai quelque part où vous pouvez rester. Ce n'est pas une auberge, mais c'est chaud et vous y serez en sécurité pour la nuit. Lorsque Marie et Joseph revinrent au lieu, ils virent que c'était une petite étable où des animaux étaient gardés. Il y avait des ânes, des porcs, des poules. Marie et Joseph étaient reconnaissants qu'ils aient au moins quelque part où dormir. C'était un endroit chaud. Il y avait beaucoup de paille sur lesquelles se coucher. Tandis que Joseph et Marie préparaient la naissance de l'enfant Jésus, la nouvelle se répandit. Le Fils de Dieu allait naître dans une étable. Des bergers apprirent la nouvelle et vinrent avec leurs troupeaux pour voir l'enfant. Des rois voyagèrent de royaumes très éloignés, apportant des présents, de l'or, du diamant et des couvertures pour le bébé. Cette nuit-là, quelque chose d'excitant et de merveilleux se passa. Marie et Joseph allaient avoir un enfant. Mais ce n'était pas un simple enfant, c'était l'enfant Jésus. Des rois et celui qui sauvera le monde. Le petit enfant s'endormit dans les bras de Marie. Elle l'enveloppa dans les pagnes et le mit dans un manger au-dessus de certaines pailles propres. Tandis que les rois et les bergers regardaient, Marie et Joseph s'endormirent. Ils étaient si fiers que ce bébé spécial. Thank you.
Ben, j'espère, les enfants, que cette vidéo vous a plu et que maintenant vous savez ce que c'est Noël, que c'est la naissance de Jésus et que Jésus, un jour, il va encore revenir et nous ramener chez lui, dans sa maison. Indro, va qui comme la réunion, il va que t'en foutre, il tourne en droite, il a été, ou amené Apocalypse, tout facile, on me foule, on dit facile, Apocalypse. Tuk fasivi, sigombe fulu, andin fasivi. Amniran Jesus, arui kua istam surati. Sabat izay natsuna uamni fanasana, fapankarambadan sanakonje. Fa ui istamko, iureu dia tin marna demant. Amen. Asante da fara, yakadra. Omni tsonna toko fa telo ambe folo ary ny andininy fa telo ambe telopolo dia izy Jesosy hoe vetivety sisa dia tsy ho hitanareo aho dia nalahelo ny mpianatra izay nana tena zavatra hafa tamin'i Jesosy nana tena fanjakana miezinezina mandroka ny romanina ary ny sasany ary dia efa nateny mihitsy hoe ho prime ministra miaraka amin'i Jesosy nalahelo ny sasany satria andao azy ireo lay nitsabo azy lay nanala ny demonia teo amin'ny avany lay nanangana amin'ny maty hozy izy Jesosy hoe misy antony roa lehibe tsy tokony alahelovanareo ny antony voalohany a dia eo amin'ny jaona toko faefatra ambin'ny folo ny andinin'ny faharoa atao aho misy hamaky satria somary nisy incident kely izany dia tsy mahazatra ny mamaky an'ity baiboly ity jaona toko faefatra ambin'ny folo andinin'ny faharoa andinin'ny voalohany kiaraka hatramin'ny fahaenina mihitsy azy azo vakiana hoe izay ny antony voalohany tsy tokony alahelovan'ny mpianatra malahelo ny fonareo minoan'andriamanitra ary minoako ho an-trano raiko dia misy fitoerana maro raha tsy izany efa nilaza taminareo fa andeha mboatra fitoerana ho anareo ao zay zany ny antony voalohany tsy tokony alahelovan'ny mpianatra Jesosy dia anamboatra fitoerana ho azy ireo fitoerana tsara zay a no antony andehanany ary ny antony faharoa tsy tokony alahelovan'izy ireo dia voasoratra ao amin'ny jaona toko faefatra ambin'ny folo izany teny ao izany dia hoe raha ohatra mitoetra eto aminareo mandrakariva dia tsy afaka akaty aminareo ny mpananatra dia ny fanahy masina izany fa rehefa mandeha ahako dia irahako makaty aminareo ny mpananatra zay a hitarika aminareo hitarika anareo ho amin'ny marina rehetra zay ny antony faharoa zay tsy tokony alahelovan'ny mpianatra ny fanahy masina izay a omeny Jesosy irahan' Jesosy o amin'izy ireo dia tanteraka ve reo teny Jesosy ireo soratra masina dia hitantsika fa tanteraka ireo naseho any jaona tomonosy patmosy fa voahomana ny tanàna masina ary eo amin'ny apokalipsy toko faraika amby roapolo ary ny andinin'ny faharoa dia misy teny mazava tsara ny tenin'i Jesosy angatantsika ho vakina le izy apokalipsy toko faraika amby roapolo andinin'ny faharoa ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'andriamanitra voahomana tahaka ny ampakarona efa miaingo
Iona amin'ny fadiny. Jerusalema vaovao, vahomana tahaka ny hampakarina, efa miaingo Iona amin'ny fadiny. Jerusalema vaovao, izay solon' ilay Edena teo aloha, izay ravan'ny fahotana, ilay tany izay toeran'ny alahelo sy ny fahoriana, dia misolo eto toerana anankiray izay tsisy ny alahelo intsony. Raha maky an'io Apokalipsy toko faraky amby roapolo isika dia miato mihitsy ny tanany Jaona tsy nanoratra, satria faly loatra angamba izy. Nanieritreritra izy hoe zany ve dia ho marina ve zany, izy izay mifatotra migadra ve dia ahita izany zavatra izany, ahita iaina ao anatin'izany toerana tsy misy alahelo izany intsony, toerana izay tsy misy fahafatesana intsony, ny janona ny penina. Dia izy Jesosy manao hoe soraty, matoky sy marina ireo teny ireo. Ampinoana dia ho tanteraka izany ao aoriana ny fotoana izay samborana ilay satana izay nitondra fahoriana teto amin'ity tany ity. Ary ny fanahy masina rehefa lasa Jesosy dia nomena ny mpianatra, nomena an'ireo olona maro izay nivory tao Jerosalema mba hitory filazantsara ireo, anatanteraka ilay fiantsoana ny jentilisa amonjy ny vahoakan'Andriamanitra ary sambatra zay nantsoiny. Ao amin'ny Apokalipsy toko faharoa amby roapolo ny andininy fa fito ambin'ny folo dia ozy izy hoe atantsika vakina aran'i Jesosy, ny fanahy sy ny hampakarina manao hoe avia, ary aoka izay mahare anao hoe avia, ary aoka ho avy izay mangetaheta, ary izay mety aoka izy hisotro maimaim-poana amin'ny ranonaina. Eo izany ilay Jerosalema vaovao, mbola ho avy izay fotoana izay. Fa ny fanahy masina dia efa miantso sahady nanomboka tamin'ny taonjato voalohany raha lasa Kristy niakatra nankany an-danitra, nitaona ny olona fa tian'i Jesosy ho maro be ireo vahoaka izay hiditra ao anatin'ny fanasana fampakaram-batin'ny zanak'ondry io. Ary dia niforona ny fiangonana tamin'ny taonjato voalohany. Raha mandinika ny bokin'ny Apokalipsy isika dia vokatra izany asan'ny fanahy masina izany hitantsika ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy fa nisy fiangonana fito ny fandimby tamin'ireo taonjato maro. Raha mamakitsika ny Apokalipsy toko faharoa manomboka amin'ny andininy voalohany, angatantsika ho vakiana. Amin'ny anaran'i Jesosy, soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Efesosy izao no lazainy miarona ny kintana fito eny an-tanany ankavanany sady mandeha afovoan'ny fanaovan-jery volamena fito. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao izay mpanao ratsy, ary anao efa nizaha toetra izay milaza ny tena no apôstôly kanjo izy ary hitanao fa mpandainga izy. Eo amin'ny andininy fahafito dia misy teny ilaina tsipihana mazava tsara, hoana voalaza eo izay manatsofina aoka izy iaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana izay miteny eto dia izao raha raisina teny frantsay dia izao izy hoe écoute bien ce que l'esprit dit aux églises, zany hoe ny fanahy zany dia manana afatra amin'ireo fiangonana izay ifandimby mandritry ndreo taonjato maro nanomboka tamin'ny fotoana izay nanorenany Kristy fiangonana voalohany, nanyrahan'ireo atao hoe rai ny fiangonana, zany hoe père de l'église, ireo apôstôly zany sy ireo mpandimby azy zay nandeha. Nareo mahafantatra tsara ny tantaran'ny Saint Denis zay mipetraka any Paris hoe
Saint-Denis din rani père de l'église était en Rome mais mandiane non macane lites ane paritam sa fotonza din vlunul Saint-Denis ariara kan tatara de hoe nanomboka teo Montmartre ka tsany amin'ny toerana izay nisy ny fiangonana Saint-Denis de tapaka ny lohany nefa nandeha teny Saint-Denis ary de nitola gaga ny mponina ataoko Paris de hoe pakakty ary maro nan'olo tena tamin'izany fotoana izany vokatr'izay fahagagana izay de teo amin'ilay toerana zay nanaovana ny katedrala ny Saint-Denis de isarin'olona tsy misy loa raha ny filazany pahay azy tsy nijanona teo nefa ny fiangonana fa nandehatra any an-trany teo tsy nijanona teo Efesosy fa mandra-patonga taty amintsika de eo amin'ny fiangonana Laodikia izany fa ny famotompo dia nanamarina tsara fa miteny amintsika vahoaka advantista nanomboka tamin'ny taona 1844 ny fanahy masina mitodika amintsika vahoaka advantista izy zay mitandrina ny andro fahafito zay fiangonana fahafito eto amin'ity apokalipsy toko fahatelo ity sambatra izay voantso mbola voantso aloha fa raha mamaky an'la Matio toko faharoa amby roapolo isika ny tantaran'ilay mpanjaka zay nanao fanasana fampakarambady ho an'ny zanany lahy de hitantsika fa maro no voantso fa vitsy no fiti beaucoup sont appelés ozy izy mais peu seront admis zany hoe itsika vahoaka advantiste zany dia tokony iteny manao hoe sambatra satria advantiste mitandrina ny andro fahavito voantso ho amin'ilay fanasana fampakarambadiny zanak'ohatra ka inona ary manety hahatonga atsika tsy ho voafidy sambatra isika fa voantso misy manontany ahy reo mpiara-miasa tamiko de hoe tany fort dauphin mola izy de tonga ny volana 26 juin zany zaho miasa amin'ny hôpitaly zany de nanasa ny mpiasan'ny hôpitaly hatra mba hamonjy la fitompom-pivavahana nykarakara iny fiangonana advantiste de ahoana osy izy ny mahatokanao hoe miteny aminay hoe andao hamonjy an'io fivoriana io zay hoe sambatra aho ahy tamina advantista ka tiako zaraina aminareo zany fahasambarana izany hay tsy ny mampitsabo maso atao amin'ny hôpitaly akory fa ny fiainako ray manontolo mihitsy ny tsaroko nandalo teo anatrehako iza tamin'ny fotoana nan'olo tena ao atao batisa iza zay ny famaly tamin'ny ray aman-dreniko hoe dada sy mama resy lahatra fa iti ny fahamarinana iza zay nandeha tany amin'ny lise nandalo mianatra teny tamin'ny surveillante zay hoe madama za hivavaka iza zay tsy afaka baka atao amin'ny lise io ka ny redouble noho ny rehefa nalala baka ny verina teo ao ny angavy tamin'ny proviseur hoe marina fa tsy mahazo mandro efa ny teliny fa andeha amonjy azy a izy andeha retraite izy hoe tsy maninona da ny la mianatra afaka baka atao amin'ny liserabearyfelona de ny triple aza tsy misy mahazo mitriple zany ampiasampanjakana ampiala sekolympanjakana fa zany angataka tamin'andriamanitra andriamanitro nan'olo tena ho anao a ny reniko tsy mety ampianatra anaikolazy tso satria mivarotra gazety izy tsy manam-bola ary mamy izy izy fa ataovy izy ataonao mahasoanao ka miveriny eto aho a satria fantatro fa tokony ho afaka baka tamin'ny taona 1976 tsy afaka baka ary de nanatitra eto moa nyvady nanatitra ny zoe erlila herimanitra ry rajona ilio teny vato a niaraka tamin'ny zotako de nangotsika ny foko zay hoe tokony nandeha ah zany nefa ozy a hoe zay zany ny anjarako rehefa kabaka de nialatsiny tamin'andriamanitra aloha fa tsy nety nanao pastera tsony fa zay zany nyfamantarana fa tsy tokony ho pastera ka mbola ikira anao pastera ve a nefa fantatra fa tsy mendrika anao an'izany fa sambatra sambatra satria afaka ihany a inona ara nataoko a de nianatra teny akatsoa nianatra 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 ary matetika de nangidy zany fianarana izany satria dra zay ianao tena hitanao hoe tena
Misasakaly anao nitongotro alona rano mangatsika mihitsy mba hafahanao. Mihitsy tsy maintsy afaka ty za tsy tiako mpivarotra gazety. Fa tsy maintsy tafita. Mamanay manko ty tamin'ny mbola kely dia angalany tabore mihitsy aho amin'ilay gazety dia asainy miantsony. Dia lasa toko amin'ny courrier misy an'izao vaovao atandroany zao hoe. Da naronao miatero any amin'ny poste angeny ho fa miandry ndreo sy avery am-poste tiako matay Madagasikara matay courrier io. I gazety efa mila izy lasa ny tena manato zany ny gazety. Ah, za tsy mpivarotra gazety. Tsy maintsy mahavita fianarana. Sambatra. Rehefa nivoaka fianarana dia sambatra. Ary tsy nanenenako. Sambatra satria advantista mitary ny andro fahafito. Tsy voatery ho pastera akory. Vo sambatra fa sambatra satria advantista mitary ny andro fahafito. Ary mampalahelo fa vitsy indraindray. Ny olona mahatsapa izay fahasambarana izay mahadvantista azy. Efa sambatra izy satria voantso. Ho amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry. Ary izay ny tsara andinihana ny titeny afatsy ny fanahy ho an'ny fiangonan'ny Lord Kitty. Inona nafaran'Andriamanitra ho an'ny fiangonan'ny Lord Kitty? Dia ny fiangonana advantista mitarina ny andro fahafito izany. I Lord Kitty io dia tanàna anankiray ho azy minero. Naory ny mpanjaka Antiosy izy io izay nandimbi ny Seleucida ho amin'ny anaran'le vadiny atao hoe Laodisa. Tsara tao le vadiny dia nanorena ny tanàna. Ka ny Jiosy avy eo a Babilôna no niterenina ka ny Laodisy Laodiky dia nasainy niompiondry satria spesialista amin'ny fiompiana ondry ny Jiosy. Dia rehefa niompiondry taony Jiosy dia be deibe ny volon'ondry na mivokatra izany tanàna izany ary dia nanao akanjo zay nalaza eran'ny aziry zareo ary tsy vita nanao kanza fa nisy volany kirakiraindry zareo tao be deibe ny volana andeha tao satria nanefy volamena koa zareo ary tsy vita zay any fa nisy an'ilay poudre frigienne zay zany hoe odimaso za moa dia nianatra efa taona momba ny fitsaboana maso io dia hitako zany hoe ilaina ny fitsakolira indraindray ary dia nisy poudre zany a nanasitrana ny maso nalaza namidy hatratia frantsa aza hatratia amin'ny tanàna misy any dia nanankarena ny tanàna ny Laodise Laodike ary satria izy nanankarena dia raha nandray fahamarina nareo Jiosy lasa kristianinareo a dia matimaty of fivavahana ve eny e ilaina ihany aloha zany ilaina zany fa tsaratsara koa aloha mba nitsena aloha atao mandeha tsara sy ny sisa sy ny sisa dia tonga ary lay feon'ny fanahy lay afatry ny fanahy hoe raha matimaty ianao dia alohan'ny vavaka anao zany hoe voantso ianao sambatra ianao fa advantista tatra ny andro fahafito fa mety tsiditra ao amin'ny fakarambady ianao raha tsy miaino tsara ty afatra tononoko aminao ity dia ny afatra angatahntsika hovakina hoe apokalipsy toko fahatelo manomboka eo amin'ny andininy misy ny fiangonan'ny Laodikia zany andiny fefatra ambin'ny folo angatahantsika vakina manontolo zany tiny izany mpandra-patonga eo amin'ny toko fa andiny ny faharoa amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Laodikia izao no lazain'ny amenina dia ilay vavolombelona mahatoky sy marina izay ny andohany izao zavatra noarian'Andriamanitra izao fantatro ny asanao fa tsy mangatsiaka na mafana ianao aleo mangatsiaka na mahofana na ho mafana ianao fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka dia efa alohan'ny vavaka ianao fa hoy ianao manankarena sy efa niary fananana be ao ka tsy mananjava mahory kanjo tsy fantatra ao fa ianao no ilay ory sy mahatra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka dia manory hevitra anao aho hividy amiko volamena voadio tamin'ny hafo mba hanankarena ianao ary fitafiana fotsy ho tafianao mba tsy hisehoan'ny enatra ao noho ny fitanjahana ary ho dimaso ahositra ao ny masonao mba hiratanao izay rehetra tiako no anariko sy faizako koa dia masotoa ianao ka mibeba indro efa mitsangana eo ambaravaranao ka manondona raha misy mihain'ny feoko
ca mamun varavaran, te hiditra oameni au, ca iară mi sakafo aminy, ary izy amiko. Izay maharesy, dia velako iara mipetraka amiko, io ambony ny seza fiandrianako, dia tahaka ny nandreseko kosa, sy ny niarahako nipetraka tamin'nyraiko, io ambony ny seza fiandrianany. Izay manatsofina, oka izy iaino, izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Sora tompoko. Ny voalohany zany takina vidiny ty hoe mambra ny fiangonan'ny lotiky ity dia izao. Volamena voadio amin'ny hafa. Amin'ny teny frantsay dia izy de l'or éprouvé par le feu. Ao amin'ny soratra masina, inona no atao hoe volamena? Inona no asehoan'ny volamena? Misy toko sy andininy anankiroa ny tsipiako. Dia ny toko sy andininy eo amin'ny salamo, toko fahasivy ambin'ny folo. Andininy fahasivy sy fahafolo izay angatahako vakiana. Salamo toko fahasivy ambin'ny folo, andininy fahasivy sy fahafolo. Matio ny fahatahorana an'i Jehovah. Maharitra mandrakizay, marina ny fitsipik'i Jehovah, eny mahitsy avokoa. Irina noho ny volamena ireny, eny noho ny tena volamena betsaka aza. Ary mamy noho ny tantely, eny noho ny tantely mitete avy amin'ny tohatra. Eto izany dia hitantsika hoe ny volamena dia inona hozy izy? Ny fitsipik'i Jehovah. Ao amin'ny Petera voalohany a, toko voalohany, andinin'ny fahaenina sy fahafito angatahany ny vakiana koa, dia lazainy mazava tsara koa izao hoe volamena. Ny atao hoe volamena. Izany no iaravoravonareo na dia mpaleovina vetivety ankehitriny afaka mpanahy maro samihafa aza ianareo raha tsy maintsy isy izany. Mba ho hita ho fiderana azy voninahitra ary fankalazana ivizahany toetra ny finoanareo izay tsara lavitra noho ny volamena mety ho simba na dia voazaha toetra tamin'ny hafo aza dia amin'nyisehoan'i Jesosy Kristy. Eto dia lazai ny mazava tsara koa fa ny volamena voadio amin'ny hafo dia inona ozy izy? Ny finoanareo zay ano sedraina zay tsara lavitra noho ny volamena mety ho simba aza. Rehefa tambatra ireo toko sy andininy anankiroa ireo amin'ny fiangonana advantista dia tandrina ndray fa dia inona izany ilay volamena? Dia zavatra mampieritreritra dia teo amin'ny fiforonan'ny fiangonana advantista dia izao, nisy fototra zany, dia ny fotom-pinoana zany. Ozy izy ny olona hoe croyance fondamentale. Fotom-pinoana valo amby roapolo amin'izao fotoana izao. Fa tamin'ny vonin'ny forona ilay izy a teo amby roapolo teo. Tsy dia niova firy izany nandritry ny siekla maro ny fotom-pinoana advantista. Tamin'ny taona araika amby telopolo sy sivinjato amby arivo dia roa amby roapolo. Ary tamin'ny taona valopolo sy sivinjato amby arivo dia fito amby roapolo. Dimy sy roa arivo valo amby roapolo. Ireo fotom-pinoana ireo dia ny fototra ny fahamarinana ireo satria ny fiangonana dia voalaza ny Timoty voalohany toko fahatelo ary ny andininy fahaenina ambin'ny folo angatahako fivakiana. Timoty voalohany toko fahatelo ary ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Inona no toerana misy ny fiangonana? Inona no andraikitry ny fiangonana? Ary iara-manaiky mihitsy fa lehibe ny zava-miafina ny amin'ny toe-panahy araka n'Andriamanitra dia ilay naseho tamin'ny nofo no hamarinina tamin'ny fanahy tao amin'ny fanahy hitany anjely notoriana tamin'ny jentilisa ny nohana teny amin'izao tontolo izao nakarina tamin'ny voninahitra. Fiangonana ho anao izy Timoty voalohany toko fahatelo andinin'ny fahaenina ambin'ny folo dia misy na fahadimy ambin'ny folo sy fahaenina ambin'ny folo angamba miaraka. Ia, fahadimy ambin'ny folo. Fa raha tratra ela aho dia afantaranao izay fitondratena mety atao ao an-tranon'Andriamanitra dia ny fiangonan'Andriamanitra velona sady andry sy fiorenan'ny fahamarinana. Andry sy fiorenan'ny fahamarinana ny fiangonana. Zany hoe matoa mijoro ny fiangonana dia io fotom-pinoana valo amby roapolo io izay tokony averina indray eo anivon'ny fiangonana ary tokony aseho amin'izao tontolo izao ny mampiavaka atsika
zilei toți zilei valorizează o diferență. Fără itenia, rătitenia va trebui să avem tu viza tici am zot tu zot tici. A oana muni ane kenul lan fa marina na zeint tici. Sarta izan. Ne pentru că tana ne fiu na burza. Ce fiu na cot simbalul la mici la stau a burz. Tam tot ne facem full sronza ruarifte. 2014 jave. Niawa dizo. Reformul nostru misionier a dizei no toc. La zic. Nu s-a văzut zi mapia vaca. Am catolic. Am protestat, nu am bară cu ați în zavră, zic, tu vizi-o cum vreau. Valorizează o diferență. Să te vula mena, ireu. Tam în faurina le ipi, nu n-a atungava, n-a tam vreo famarina, ireu. Arzai mă tu ca zi, tu e, vula mena, vă adiu, am neaf, ină mui oafu. Neafu a diavolază în apocalipsifa, afu în fanințien, la vivav. Să te mă confingună la om să trăim asta de oarnă în vivavi. Ari în vivavi. Țanga tia oarnă amni, fingunana miemtră. Manupă de mantraf. Manupă că tia amni apocalipsi, că tia amni genesi, că tia amni apocalipsi, tia împetrăc să-i fa în oarnă izai. Ara mă îndrâng tia să o trăim asta, nu-i zică, uitați ce fa. La vivavi, îmi taf mă soanru. Din tiracă. Ari satana, din adici întonța tu mar, din luf maf miți. Ana putea în faamarina la zai net în fiangună. La nupca te om lui, ni faamarina na te na tucă în Jesusul pe munți. Că m-a întrebat tucă în faamarina zai, tandrema în sapat. M-a întrebat tucă în faamarina zai, te tandrema în fătrate în sinția sensis. Te nieză că m-a întrebat satana anuva. Andrei fut până în aerul. Se mă tucă zai, vulamena voatiu am neafă în fanințien. Că neva na te nanoa zanea satana te uzizi un apocalipsit tucă fără un beful. Gatați cu vachin, apocalipsit cu farul pe ful. Ane din fafit în pe ful, la oana la zain. Din aram, Jesus. Tia te să tam la vivav în iciagun, că lasă n-a îndieiadi, tam s-a nasis. Ize îmi tage n-a din angemantă, să îmi tana în fila zana, Jesus. Ar în țagă n-a teo îmbun fasc în ran masnă, izi. Zanui? Ți mat în satan, la-i dragun, la-i zanac. Sana că l-ai văivat. Să-i tandă-n, didă-n demant, sin filazana-n Iisus. Arăzi omul apocalipsit, că făi pe fulne din formă pe fulne, indru ni, fareta-n lui namasă, de zi, tandă-n didă-n demant, sunt fnuna an Iisus. E ce chile nevanea, Babilonă, l-ai văivat, țangă, de-a oană uzizi. Te zice țara mițfa, mamita ca-n firele la ceretă. Ar mă psut în firenă, dva în fate zi, că nefă, e fa ravă, Babilon, sau ne, e fa discalifie. Eu nu tine de mantis. Fa e fa, nu mena în țara tălănă, zău în fiangună în lotchi. Să-i sambătă, să-i voanță. Sambătă e nou, să tine țună de mantă, iasă-mi tine fiangună în tine nou, itore-mi tine fiangună în tine. Andrei, Andrei, să-mi tine fiangună în tine, sambătă e nou. Să tine miară cam nou de mantă. Ar să-i zavătă să ia. Nu zavătă, nu sunt tenietul. Vulamena, vădiu am neau. Nandal rămartiură maru. Anisa zal, neal, nu sunt masnda partele mi, să-i vnună la ulna, să-i nieză, ca na merna, nu fut până la marna, să-i famarină. E nu nefăni. Te-am lam, închitrin, tu când ne-am bară, izan, famarină, izan. Muve, mitur, izan, e nu. Să-i zan, nu fă zavătă vuluan. Vulamena, vodiu amniaf. Aona ni vdianana ni vulamena, vodiu amniaf, eu am zo anru, tzik izau. Iri ambani, iri nu aita tzik anzana, zena ma kiti asta, dir kue, dia ma azutu zis ka, mi beba, nio ma azutu am tia frate, dio e, avoara dizel, mi si fa pietreta neto, ina fa pietreta, ina le zut putin tene neto. Zut putin te nenet reavana te, ita tzike to omni ebriotu kufara kembe ful. Ebriotu kufara kembe ful. Anekata kufa kini sakarin fa din fa melun fara nem zani ebriotu kufara kembe ful zani. Yen fasifam tel pulu. Onove, ari iru reetra iru, na die fa nazu laza tsar, no nifnu naza, dia tzimba nandrai, di ten fikia zani.
Ina na piavaka andreo rehetra rehetra teo aloha rehetra rehetra io. Mizotompona mpampiavaka andreo izany hoe nanana fanampo reo fa na inona na inona na ho faty na ho velona tsy maintsy mitory ny fahamarinana. Ary dia maty tokoa ny sasany. Ny sasany aza fa diranovana tsy nana sy hipetrahana akory. Tsy hitanintsony izay iainana satria injehana izy ireo, vonoana izy ireo. Tao amin'ity Frantsa ity dia misy ireo le hoe vaudois de Piemont. La manitositra tany kelakela batany satria mitazona ny hoe tsy ilaina izany fa andoavam-bola izany ny famonjena. Ka isika koa dia antsoin'Andriamanitra amin'izany toerana izany. Hanan'io hafanampony finoana io izay nananandreo voatanisa rehetra izy io, nananany Rahabajanga, nananany Mosesy hoe nahafoy ny fanjakana misy tany Ezipta hiaraka mahantra amin'ny vahoakan'Andriamanitra. Ary izay hafanampo izay zay le hoe dia mahazotoa. Le mahazotoa zany tsy hoe mahazoto fotsiny, mahazoto amin'ny vavaka, tsy izay mihitsy io. Fa tena hoe fahavononana ao anatinao na inona ikidonana inkihatra advantista mitarina andro fafito ary tsy maintsy mitory ny fahamarinana. Zay ny tenitenenina ao. Ary ataoko izany na tsy karamako aza na tsy azahoako ariary aza satria ambarako ny fahamarinana. Zavatra faharoa teneniny eo amin'ny fiangonan'ny Lodikidy izao: mividy anamiko fitafiana fotsy. Mba tsinona ho sisy, mba tsy sehoniny enatrao noho ny fitanjahana. Marina tokoa fa amin'ny Genesis toko fahatelo indininy fahafolo angatahantsika hovakiana dia teny Adama. Inona ny tenenin'ny Adamo? Dia hoy izy, nandrehanao tao amin'ny saho dia natahotra aho satria mitanjaka ka dia nihery. Dia hoy izy Andriamanitra? Ary hoy izy, iza moa no nambara taminao fa mitanjaka ianao? Efa nihinananao va ny hazo izay efa nandrarako anao tsy hinananao? Hitantsika eto izany ilay sary. Fa rehefa nanoty Adama dia naninona izy? Matsapa izy fa mitanjaka. Ny ota dia miteraka enatra eo amin'ny tenanao aloha voalohany, dia amin'ny fiarahamonina. Tsy mbola nisy olona mihitsy amin'ny Baiboly voalaza hoe fiara falifaly satria nanota. Davida dia fantany izy fa nanotaka rehefa niteny azy natana mpaminany dia tena tokony ho saziana mihitsy izany olona izany. Dia hoy izy natana, ianao angely izy dia izy vaka hoe ay menatra izy. Ny fahotana dia mitondra enatra. Ary sika dia mpanota avokoa ka tsy misy anefa izay ny olana. Tsy misy anefa olona izay tsy mpanota. Fa inona kosa ara no ambarany soratra masina ho fanafodiny izany ota izay misy eo amintsika izany? Dia hoy izy ao amin'ny Matio toko fahatelo dia misy ny atao batisan'ny fibebarana izay nitenenin'ny Jaona mpanao batisa izany. Katatsika vakina amin'ny Matio toko fahatelo ny andininy fa efatra ambin'ny folo. Ahoana ny voalazao? Fa Jaona nandahazy ka nanao hoe izao no tokony ataonao batisa. Ajanontsika hatreo. Hitantsika tsara izany fiatsika Jaona hoe zako mpanota, i Jesosy tsy misy ota, iza moa tokony anao batisa izany? Tena tsy mahaolombelona dia hoisika hoe aha, marina ny an'i Jaona tokony Jesosy no anao batisa fa nozy izy Jaona azao no atao fanatanterahana ny fahamarinana rehetra. Izany hoe ny batisa izany dia tsy maintsy atao raha tiana ny andray ny fahamarinan'i Kristy. Fa na iza na iza no natao batisa amin'i Kristy Jesosy dia ao izy ao Galatiana toko fahatelo andinin'ny fitombolo. Ainareo ny toyny aloha vakina ary. Fa na iza na iza aminareo no natao batisa ho an'i Kristy dia nitafy an'i Kristy. Mitafy an'i Kristy, mitafy ny fahamarinan'i Kristy. Io izany ilay fitafiana fotsy amenanao eo amin'ny rano ny batisa. Fitafiana dia Jesosy Kristy tafinao. Fa nahoana ary rehefa tia ariana mbola mila fitafiana ihany ianao nefa fa nomena ny fitafiana satria naloto ilay fitafiana. Ary Jesosy mahafantatra an'izany satria eo amin'ny Jaona toko fahatelo ambin'ny folo izy dia mitovy tsara mihitsy ny fihetsiky Petera sy fihetsiky Jaona. Ahoana koa izy Petera? Ahoana izy Petera?
Zona tu cufatelul pe ful, faci țarele, zona tu cufatelul pe ful, ce-i omne din fa, e tot de smart, țarele din fa, fifa, nu te începe tera, mă, nu e? Sanate, au nu zis? Sanate? Ra, nasa, nu zis? Ni tocșu e nou? Sala în zona, nu că, sanate, ra, nou, patisa e nou? Ne va țumai, țuma nasa, nu tocșu, auzi, de sos, să-ți ia? Isau, nu atocu, anin? Fana ta tirana, nu fama, zis, nu e? Nu la nacrai zan. Îi fa vita patisa, de met tisu. Metu manu, dacă ne fa, ni fa nasa atunci. Nu e virena în fa, fama din Cristie oameni. Ni tena în Cristie, ni tafe în Cristie oameni. Așa e în mazava de pe în fiangună. Ni fiangună te-a fa camă noe, ane nefța. Să l-am tam lierna, fa, noe, mi si, fa, noe, nasa nu are nefti zrier în pietra, ți mi la fi cu ți mi la ulis, voi, în tad în fama sine la aveam, dar de mare ție. Ți se nu azi una fama sine, fama sine, fama sine, deci aveam în fani ce tenă nou, ranis ulă, n-a nutat, n-a nutat nou, ranis ulă, zi, n-a tis-o nou, de mi fune nou. Ar mi-a chin făcuta nou. Ar ranis, dis-o am fiengună, de tuc ni e chiar una ce în fiengună, nu fac suni. Să ți zei, mieluă în fana sa tunctă. Nu tinți, Iisus, iată, e fia narană, nu în mecoa nareu. Tu nu te cufa te lămpi ful. Ba, nu va nareu, nu zici. Tu, Isanciu, întind în fa te lămpi ful, te lămpi ful, una, azi ce făcind. Întind în fa te lămpi ful. Fia narană, nu în mecoa nareu, ba, nu va nareu, nu va nareu, ara ghizei na toc, tam nareu. Fani de tine, mă pățiară la Iom Kipur, la iandrele be fana vutana, se tucnea ne tine la tine, eu na tine na demantă. Mă ne tine, fatisu. Ar ți-am păsă ei, prefav, mă ne tine, e sigă de ea, cam mie chelcă, din sotă masă, din păfata ție fa, eu mă fan răisă la fana sa în tu, de milă, în ranți, Iisus Hristi, sigă, e inți, Iisus, eu, marna fe fana nasa tukcha fa fatat fa na rano yan no ma dio tsfa marina kret ni tena no yan Jesus io no afaka hitondra ni fautako satria no kapoiny no no ni fautana zay natoko na lazaka na rano satria tia ianao Jesus io arsay de fana sana fa pakarambatany zanakondro hoe mandra-pahatongany zay tahaka anareo iara misakafo amiko any amin'ny paradisan'Andriamanitra. Fomba hoana ary no ny fidianana an'ilay fitafiana amin'ny alala ny fanefiekekeliko asiny hoe dia mahazo to ka mibeba, zany hoe mibebaka ianao fandroany indray na fanotelony azy satria impiry moa Jesosy no mamela ny fahotanao. Impito ampifitopolo natao impito, zany hoe mihoatra lavitra no zay heveranao azy ny fitiavan' Jesosy ianao, hoe ianao anie ka tena tiany Jesosy, tsy foiny mihitsy ianao raha mbola mibebaka ianao dia tsy manary ianao izy. Ary sarotra amin'ny olona izay indraindray, valo amby efapolo taona na advantista ary hitako nandritra zay valo amby efapolo taona zay fa rehefa miala eo amin'ny fiangonana ny olona dia sarotra aminy manitry tena hiverina eo amin'ny fiangonana. Ary nisy aza dia naleony mihitsy maty atatatra misotro toka toy izay iverina eo amin'ny fiangonana, nefa zany olona izany niaraka teo misiza teo amin'ny fiangonana, nisy aza niaraka natao batisa ary zavatra hoe mampalahelo mahavaky fo zay Jesosy anie ka tiatsika tianisika iverina mandrakariva eo aminy ary fona nyfaotantsika ka tsy hamerina izany. Fidio amiko ny fitafiana fotsy mba tsisy ehon'ny enatrao. Fahatelo farany de hoy izy hoe mividiana hoy hozy izy ody ody maso mba tsy anina hozy izy hoana voasoratra angatatsy io vakina indray mandeha le ody maso Apokalipsy toko fahatelo andinin'ny fahasivy ambin'ny folo. Yeah.
Izay rehetra tiako no anariko sy fahaizako koa dia mazotoy ianao na ka bebeba. Andiny fahavalo ambin'ny folo. Dia manoro hevitra anao hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo mba hanankarena ianao ary fitafiana fotsy ho tafianao mba tsisy honina anatrao noho ny fitanjahana ary hodimaso ahositrao ny masonao mba hairatanao. Inona le nampiana aretina nahazo ny lotieto? Jamba. Ny aretina ohatra dia azolazaina hoe hitataratra eo amin'ny maso ihany. Tadidiko tsara tamin'ny fotoana zay hoe teo moa zany professeura Zafy tamin'izay dia niaraka taminay dia hoe jerena le olona zany za moa tsy mbola nafantatrasara hoe mozy ty rehefa misokatra tsara le ataondra hoe midriazy bilatéral zany hoe masany koa zany lasa boribory mainty be eo pfony dia matika le olona za mbola avariana dia nijery dia na somarina ninininjaraina ka tsazy mbola nitsao nanao stage mihitsy hatramin'izay tsy fantatra hoe midriazy bilatéral zany hoe ny ana zay dia efa midika fa maty le olona zany hoe dretra zany tsy fantatra ao mihitsy hoe ay ty ary ty fahafatesana ty miatraika ary amin'ny masony ary ary zay tokoa le izy ary zay mahatonga jesosy ny teny hoe ny maso ny jiro ny tena betsaka ny areta za tsy miteny hoe izy retretra no tataratra eo amin'ny maso anisan'zany ohatra hoe sclérose en plaque zany be dehibe fa zao ny zavatra tena mahagaga ny aretina mihitsy no lazainy baiboly fa fahotana ka raha voavelany ihany koa dia ahoana ianao zay sitrina ianao jereo nge eo matitoko fahasivy andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahina ahoana ny zavatra nitranga teo le marary ny paralysisa zany ahoana zy izy jesosy taminy matio toko fahasivy andinin'ny voalohany hatramin'ny fahadimy ary ny ondrana atsambokely izy dia nitaka tonga tany tao an-tanànany ary indro nisy lehilahy anankiray marary ny paralysisa nahandry tamin'ny fandrehana nientin'ny olona teo aminy ary jesosy noho nahita ny finoan'ireo dia nanao tamin'ilay marary ny paralysisa hoe matokia anaka voavelany elokao ary indreo ny mpanoradalàna sasany nanao anakapo hoe miteny ratsy ity lehilahy ity fa ho jesosy nafantatra ny eritrerany dia nanao hoe nahoana anareo no mieritseridratry ao am-ponareo fa iza moa no moramora kokoa ny manao hoe va voavela no elokao sa ny manao hoe mitsangana ka mandehana voavela ny elokao zany hoe ny olona anankiray zany raha mbola manota izy dia mbola misy aretina ao anatiny ao dia ahoana ary zany zavatra izany ahoana ny atokan'ny olona anankiray ho sitrana ary eo indrindra no mila mandinika isika hoe inona ity hodimaso ty ny ambara ity zay mitarika an'ilay olona tsy anota dia ao amin'ny jaona voalohany a toko fahatelo ny andinin'ny fahasivy nahitantsika min'ny valina izay fanontaniana izay izy no nahariana ny zavatra rehetra ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao ny adia iray aza izy no nisy ampiainana ary ny fiainana noho ny fanazavana ny olona jaona voalohany toko fahatelo azafady andininy fa fahasivy izay rehetra nateraka'Andriamanitra no tsy manota satria ny voany mitoetra ao anatiny ary tsy mahay manota izy satria nateraka'Andriamanitra iza zany tsy manota intsony izay nateraka'Andriamanitra dia miverina any amin'ny jaona toko fahatelo ny andinin'ny fahadimy izy ina lazai ny jesosy tamin'ny nikôdemosy fa tsy maintsy ainao zy izy tsy maintsy ateraka ny rano sy ny fanahy inona zany mety hahatonga ny olona tsy anota intsony satria ny fanahy masina aiza ao anatiny ary zavatra hoe mila diniana tsara izay fomba hoana ny vidianana ny fanahymasina io kamba ianareo gaga hoe dia ahoana ara ny vidianana zany fanahymasina zany satria hoe mividiana hodimaso mba tsy hay mba hiratanao o amin'n'io ka toko fahafolo
ny andinin'ny faraikambe folo no mamaly izay zavatra izay. Lioka toko fahafolo ary ny andinin'ny fahiraikambe folo. Ahoana ny voasoratra? Ny vovoky ny tanàna anareo aza izay miraikitra eo amin'ny tongotray dia fafanay hiampanganareo. Nefa aoka ho fantatrareo fa efa mbi akaiky ianareo ny fanjakan'Andriamanitra. Sevely izy raha fijeriko azy ohatra misy hoe mangata ozy izy de omena ianareo ary raha ianareo zay manino aza ratsy aza maninona mala anome zava-tsony zanakareo mainka fa ny reny hoe zay anome ino izy izy ny fanahy masina ho anareo aiza misy an'izay toko sendiny zay lioka toko fa iraiky ambe folo ve ka ny andinina sa faharoambe folo ve anjarantsika no mijery an'izay satria to de lany eto ny androntsika lioka toko fa raiky ambe folo andininy fa teroambe folo mangataka fa raha mangataka zavatra ianao mangataka nyfanahymasina ianao hitoetra ao anatinao de mipetraka nyfanontaniana vonona ve io tenanao io a vatanao io a andray ny fanahymasina misaotra masina de mampieritreritra indraindray fa andriamanitra raha mandalo teo amin'ny lay an'ny zanak'israely ka raha misy zany mandoto ny lay dia voalaza hoe niataka andriamanitra zay andriamanitra zany tsy tia fahalotoana fa asain'andriamanitra manao zavapiringa tana lavapiringa lavitry ny lay an'ny olona ary zay mahatonga an'le teny eo amin'ny korintiana voalohany toko fahena andiny fahasivo zava-dehibe hoe tempoly ny fanahy masina ianareo satria masina aho de tokony ho masina ianareo de eo zany tsy tsy maintsy mieritreritra hoe inona ny tiany jesosy tiany ny apôstôly paoly lazaina amin'izay aty amin'ny levitiosy toko fa raiky ambe folo de ahitantsika tsara zay teny zay hoe farany levitiosy toko sy andinin'ny farany amin'ny levitikosy manao hoe masinao zay nanafatra anareo an'ireo zavatra rehetra tokony ho ataonareo reo zavatra tokony hohaninareo sy ny tsy tokony hohaninareo masinao miteny anareo aza mihinana zay fa vetavetana ianareo zany hoe raha tempolo ny fanahy masina zany tiatsika de ilaina no ampiaritsika ny maadventiste mitaritra ny andro fahafito atsika fa tsy hitentsika manao hoe sasao tsara ny enanareo de av eo hohany na anao koa ohatra ny sasa manao hoe noroany nge tsy manina fa le enany ihany tsy azo hoaniny betsaka ny advantiste manao zany zavatra zany ary tokony hitarina isika satria tsy mety izany fa mila isika mahatsapa hoe masina aho ary masina andriamanitra masina ny fanahy masina zay hiditra ato amiko zay tempolony aho a satria mahazava-dehibe ny zavatra zay hifaditsika vahoaka advantiste zavatra faharoa tsika eo amin'ny levitikosy toko fahafolo ny fanahy masina dia manoro antsika ny lalana tokony hizorantsika ary nefa misy zavatra hafa koa manova ny fijerintsika ny olona anankiray izay misotro toka dia indraindray a mahita anankiroa izy zay mahatonga an'la boky vakinay tamin'izay mivatraka zay dia gras double dia misotro toka foana ary mahita olona anankiroa foana izy raha mahita olona ray izy rehefa mamo izy dia ah manao anareo ro nefa olona ray ny hitany eo satria le toaka manova ny fijeriny ary zay zavatra keo tokony hitandriamantsika avoaka advantiste tsy hisoro toaka na anandrana toaka fa izany mahatonga antsika gras double mahita zavatra anakoroatsika fa tsy zavatra ray de ny fiainatsika ka lalana ray ny tokony hizorantsika lasa hoe atiko tsy manina raha hizorako azaka sika hitandrina satria izy izy eo amin'ny lovetilevitikosy toko hoe fanjaka mpisorona ianareo na daba sy abeo de zanakiaroana mpisorona taranaka voafidy kanefa rehefa nisotra izy ireo a de tsy fantany intsony zay zavatra izorany fa de nitondra afitsy izy teo antrean'andriamanitra izy tempolo ny fanahy masina ianareo aoka hitandrina ny tena anareo na mihinana na misotra ianareo de aoka voninahitra andriamanitra izany zay ihany ve
Tsia. Sotra masina dia hitantsika fa fanamasina dia mitona antsika mampiasa antsika ho mpitory ny tenin'Andriamanitra. Arakaraka ny asa ataontsika na eo amin'ny ady ataontsika amin'ny fakapanahy na eo amin'ny fitoriana filazantsantsika no hanomezan'Andriamanitra ny fetra-panahy amintsika izany. Omin'ny asan'ny apôstôly Stefana dia nitory ary voalaza fa feno ny fanahy Stefana talohan'ny nitoram-bato azy. Mba Stefana dia amin'ny asan'ny apôstôly toko fahafito ary ny andininy fa angatahany hovakiana avy hatrany. Asan'ny apôstôly toko fahafito ary ny andininy fa dimy amby telopolo. Hoana ny voasoratra ao. Izany Mosesy izany dia nolavina ka nataony hoe iza no nanendry any alahy ho mpanapaka sy mpitsara. Azafady ohatra ny tizely izy any. Asa sete soarany 54 zany. 54 andiny faefatra amy telopolo. Hitako tokoa ny fahorian'ny oloko any Egipta areko ny fitarainany. Acte 7 34 35 C'est-à-dire que les membres du conseil devinrent furieux en entendant ces paroles. Il grinçait des dents de colère contre Étienne, mais lui rempli du Saint-Esprit. Andine Fafir, c'est Andine Fafir, c'est un petit peu de poule. Regarda vers le ciel et il vit la gloire de Dieu et Jésus debout à la droite de Dieu. Ça va? Acte. Azafady. Andiny fa efatra dimapolo. Ary nony nandray izany izy ireo dia lotika ny fony ka nitivazana taminy izy. Fa izy andiny fa dimapolo. Fa Stefana feno ny fanahymasina dia nibanjina ny lanitra ka nahita ny voninahitr'Andriamanitra sy Jesosy nitsangana teo ankavanan'Andriamanitra. Sara izy a feno ny ozy izy fanahymasina, feno ny fanahymasina. Zany hoe misy zany fotoana tsy mahafeno ny fanahymasina antsika, fa rehefa mitory filazantsara kosa isika dia izao mitombo ny fanahymasina miasa ao anatintsika. Ary tahaka ny Stefana dia ho feno ny fanahymasina isika. Tsika tsara zany le hoe hodimaso eto, fa misana voalohany indrindra ny fiainantsika isan'andro any amin'ny fihinanana sy ny fisotroana, misana koa ny asa fitoriana ary ny fiangonana dia manana anjara toerana koa eo amin'izany fanahy masina zany, satria ny fiangonana mananatra antsika. Rehefa sabata dia ozy izy eo amin'ny Hebreo toko fa folo. Aza manina ozy izy? Aza mahafoy ny fiarahantsika miangona fa mifananara. Misy heviny lehibe zay hoe mifananara izay. Zany hoe ny olona izany natao iaino anatra, natao ahitsy amin'ny anatra, ary izany dia mitona azy hitombo ara-panahy amin'ny fiombonana amin'ny fanahy masina. Hitantsika fa izany dia mitarika atsika ho tia ny fiangonana. Oka isika tsy anaohatra ny sasany hoe raha misy manahy fotoananao amin'ny fiangonana dia aleoko tsy makany aloha. Misy tokoa aloha raha vao miditra eo mivaravara ny fiangonana dia efa tonga dia leritreritra hoe lay teny nataon'le olona taminao no miverinao an-tsainao hoe zao ny lazainy ny tampoko, andeha aloha ahodika, tsy mbola afaka ny foko. Ahoana izy ny sotra masina? Sambatra izay
ma dio ampo fa izy no hitan'Andriamanitra. Isika eo anatrehan'ny fiangonana dia natsoan'Andriamanitra hiara-miaina amin'ny fiangonana, satria tena iray amin'izany fiangonana izany. Ao ny tanana, ao ny tongotra, ao ireo tompony andraikitra isan-karazany. Ary zava-dehibe zany ny atsapantsika ny lalana hitondran'Andriamanitra antsika. Rehefa nangataka isika, rehefa niomana isika, rehefa niasa isika, nahoana ihany ary isika no mbola mety manota, ny faminaniana dia milaza amintsika fa amin'ny fotoana anankiray ny fanahymasina dia manapa-kevitra ny aninona. Hono izy eo amin'ny Efesianina toko fahaefatra ny andininy fahatelopolo angatahantsika ovakiana izay. Efesianina toko fahaefatra ny andininy fahatelopolo. Ary aza mampalahelo ny fanahymasin'Andriamanitra izay nanisihana tombo-kasihanareo ho amin'ny andro fanavotana. Mbola tsy mifarana ry havana ny andro-pahasoavana, ka mbola ao amin'ny efitra masina indrindra Jesosy manao fanelanelanana, dia mbola omen'Andriamanitra fotoana isika hikelezantsika aina hanompo azy, hikelezantsika aina hiasa ho azy, ary ny fanahy masina mbola tsy tapitra io fotoana io, dia anisy tombo-kasihantsika sambatra izay voantso. Sambatra ianao raha advantista mitandra ny andro fahafito, fa sambatra kokoa raha anisan'ny voafidy ianao, satria manana ny akanjom-pahamarinan'i Kristy. Vo izy tombo-kasia tamin'ny fanahy masina, satria tsy tiany Jesosy afoy ianao. Hitantsika fa raha manolo tena an'Andriamanitra isika ka mandray izany tombo-kase zany, dia voalaza amin'ny Apokalipsy toko faharoa amby roapolo eo amin'ny andininy fahafolo sy faraiky ambin'ny folo angatahantsika ovakiana azafady. Aroa izy tamiko, aza sihana tombo-kase ny teniny faminaniana amin'ny diboky ity, fa antompotra ny andro izay manao ny tsy marina, aoka mbola nao ny tsy marina ihany izy, ary izay maloto, aoka mbola hialoto ihany izy, ary izay marina kosa, aoka mbola nao ny marina ihany izy, ary izay masina, aoka mbola ho ia-masina ihany izy. Le tombo-kase zany apetraky ny fanahymasina eo amintsika, rehefa nangatahantsika izy dia ahatonga antsika ia-masina. Tsy miverin-dalana intsony, satria eto voalaza eto fa ireo zay manao ratsy izy dia mbola hanao ratsy ihany izy, fa ireo zay masina kosa dia mbola ia-masina ihany izy. Ary zavatra izay zany a ny fahatanterahan'ilay hoe hodimaso airatanay, zany hoe sambatra ianao raha vo antso, fa mihoatra noho izay sambatra ianao raha vo isy tombo-kasea eo amin'ny fanahymasina mialoha ny fiavian'i Jesosy Kristy, na mialoha ny fahafatesanao. Atsika tamin'ny voalohany fa hoe ny fanahy sy ny ampakarina de manao hoe avia, ary zay mahare de manao hoe avia. Ny ampakarina de Jerusalema vao de efa vonona, miandry antsika ny fahasambarana mandrakizay. Fa dia ny ity isika de ozy izy ny soratra masina hoe sambatra izay vao antso. Matoa Andriamanitra nitsidika anao, zaho dia natsapan'izany zavatra izany. Matoa Andriamanitra namitra fotamiko ka ny antso aho ho anisan'ity fiangonana ity, dia famindrapo lehibe nataony tamiko izany, ka tsy tokony ataoko tsinitsinina. Matoa Andriamanitra niantso anao koa ho anisan'ity fiangonana ity, dia fitiavana lehibe nataony taminao izany, mba hanananao fahasambarana anaty farafaratsiny, mba hanananao fahasotoana tahaka ny nananan'ireo mpino maro, volazan'ny Hebreo toko faraiky ambin'ny folo, izay nahafoy ny ainy mihitsy, nahafoy fanjakana mihitsy, ny renireny mihitsy tany any efitra noho ny fahitana ilay tanàna masina. Sambatra ianao satria manana finoana, sambatra ianao satria Kristy manomanao anao raha manitry teny ianao
ny fitafiana fotsy. Tsy fitafiana maloto, fa fitafiana fotsy voadioany tamin'ny rano, tamin'ny fibebahana izay nasehona. Sambatra ianao, satria ny fanahy masina dia vonona isan'andro hitaridalana anao, hanazava ny lalanao, ary anisy tombo-kasehanao, ary aza mampalahelo azy ianao, satria tiny ianao anisan'ireo izay hiditra ao amin'ny fiainana mandrakizay. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Misaotra an'Andriamanitra lehibe itsika amin'izany hafatra miezinezina izany a, izay mampifo mihitsiny, ary hafatra ihany koa izay manomana antsika sahady ho any amin'n'ilay lohateny iray izay voatehintsika eto a. Dia tsy iny izany fa ilay tanàna masina ka dia manasa ny chantre ho akaty amiko ety a, iventy any ilay hira miaraka aminahako. Jesosy, tazanay ianao miramirana ery eo ambavahady ny tanàna masina izay misy ny ranonaina sy ny fiainana mandrakizay. Vonona ny hampandroso anay ianao Jesosy, fa izay ny mbola varimbariana amin'ity fiainana ity, varimbariana amin'ny zavatra mandalo izahay, amin'ny rendrarendra izao fiainana izao, varimbariana mety amin'ny sakafo izahay, varimbariana mety amin'ny fitafiana izahay, varimbariana mety amin'ny fanambadiana izahay. Nefa ianao Jesosy, vonona ny hampandroso anay ao amin'ilay tany tsy misy alahelo,
amin'ilay nisahirananao namboarina ho anay, raha nandao ireo mpianatra ianao Jesosy, io omeo finoana izahay, sokafo ny masonay ahitanay ianao isan'andro isan'andro amin'ny fiainanay. Ary tario izay Jesosy io amin'ny fananao masina, tsy anao izay mampalahelo anao amin'ny zavatra madinika indrindra, fa hidera sy akalazanao izahay amin'ny fiainanay manontolo, satria fantatra ay Jesosy io fa tianay ianao. Da io izao fiangonana izao Jesosy io, ary taio ny tsirairay avy aminay. Voninahitra ho anao hatramin'ny taloha indrindra, ary fahasoavan'Andriamanitra ho aminay tsirairay avy any. Firaisana amin'ny fanahy masina ary ny fitiavan'i Jesosy Kristy. Amen.